Zao ny zavatra misy afakomaly. Nandeha tany ny fianakaviana an'Ambohimalaza nahazo ny teny an'avona tany fa hoe henoy tsara ny sofinareo mpiaro Rajoelina dia teneno anano ity vidéo ity tapao ity vidéo ity fa publieko ity rehefa avy eo dia teneno any amin'ny Rajoelina fa zao hono ny teniny tany hoe inona moa zany no nandeha hanenjehanareo anah aty fa Rajoelina no namono ny zanakareo. Sady teny an'avona izany a! Izany ny zavatra nisy tany. Azonareo? Sady teny an'avona izany. Avadiny amin'izay ilay izy rehefa nahazo place izy. Jerenareo maha devoly vavy anazy. Za hoa faly foana vao une fois Fanirisoa miteny zavatra tsy voateny. Ô ry Fanirisoa a! Be dia be ny olona tao anatin'ny birao anao nihaona taminao tao naheno an'izany rehetra rehetra izany. Fa hoe enareo indray tsy hahita ny marina amin'io Ambohimalaza io na na inona na inona. Izany no nataony. Izany ny zavatra azon'ireo olona ireo amin'ny teny an'avona. Fiangaviana no tokony hataonareo anah hozy izy fa za tsy forcer-nareo hanaraka an'io. Inona ny tabataba-tena taty? Marary izany zavatra izany fa tsy zanak'i tena no maty ry bulldozer a. Malaky marary ny zanaka manan-jana manana zanaka maty ao a! Tsy vita tsy zaka tena ny valin'izay. Mbola ataoko tena foana hoa fa sarotra be hoa manao manaja olona tsy manaja anao zany. Sarotra be zany. Aminah zany sarotra. Ah le VAE validation des acquis ah ohatra zao za tonga taty ah tam zany tsisy taratasy de tonga de azavaiko vetivety io entre parenthèse ny validation des acquis io de tonga de nahita asa taty rehefa nahita asa de tonga de déclaré zany hoe déclaré aho zany na tsisy taratasy arany satria important be zany avitako ny taratasiko Satria mila le fiche de paie za, le bulletin de salaire. Ny validation d'acquis an dia le totalité an'le asako nanomboka za tonga taty iny an no ho valideko, ho lasa reconnu par l'Etat. Lasa certification le izy, attention, tsy diplôme fa certification reconnue par l'Etat afaka anaovanao demande de naturalisation. Zay le izy hiaina. Fa le equivalence, ny equivalence an'le diplôme ohatry ny hoe INSCAE na je sais pas quoi, INSCAE aloha zany sy INGAM, ISCAM no haiko hoe manana sy ny UCM no manana validation aty amin'ny validena amin'ny Eric na Eric Nari inona izy teo iny? Mandoa vola dia mandoa droit dia validen'zareo iny. Ohatra hoe ohatr'izay. Ireny olona ireny nefa rehefa mahazo place ary an, tsy mitovy amin'ny vazaha tena vazaha. Izay dia tantaraiko anareo izay. Izay ny aty, izay ny réalité aty. Be geste konko izay olona hoe mitana birao aty ka mitovy karama amin'ny vazaha. Non, tsy mitovy karama amin'ny vazaha. Na dokotera io, na manana spécialiste ianao an, fa amin'ny voalohany ianao tsy maintsy ambany foana ny karamanao alohany fa tsy mitovy. Dia izay ilay izay ilay VAE fa tsy VAE ilay anà fa ny anà VAE no nataoko satria izay za vao nanana an'ilay 1900 heures no takiana dia ahafahana manao an'ilay neuf manao an'ilay VAE dia izay nanaovako an'ilay bloc anankifito fito ny bloc nataoko mikasika amin'ny petite enfance zéro à trois ans dia voavalideko ny anankifito, izany hoe miatrika jury anankidimy aho izany, telo ny jury devant-ko an, dia roa ny jury ao aorianako, miheno, oral a, écrite, donc écrit, donc izay no atao hoe mi-developper anah, mi-valoriser ny asako, loza ho an'ny, marina ange ireny tenin'i Koto ireny e, Izy receptionniste, receptionniste aty an, tsy ohatry ny any amintsika. Ny receptionniste aty mianatra any amin'ny hôtellerie mihitsy. Dia hoe ianao receptionniste, ianao mpanao hébergement, ianao any amin'ny sakafo, any amin'ny restauration. Tena mianatra fa tsy hoe mahay miteny anglais ianao na mahay miteny français na mahay miteny allemand na ohatran'izany. Marina re. Dia hoe avia réception manao réceptionniste non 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 misy misy qualité be dia be sy profil be dia be vao lasa réceptionniste aty andafy. Tiako nareo rehefa miteny zavatra positif ohatran'izao. Dia tiako tenenina anareo zany a, very fanahy zany le tompo manjo tany tany Ambohimalaza. Tena very fanahy zareo. Nalahelo daholo zareo teo fa tonga hono dia miaraka miteny an'avona mianjonanjona ohatran'izany e. Hoe Rajoelina no namono ny zanakareo ko tsy izy no nataonareo. Fa za na tokony nareo zao miangavy anah ozy izy sady za no tokony hanao an'izany. Ary afozy hatreo zany ozy izy fa tsy hahita marina sy mangirana amin'izany intsony nareo. Dia izay alohan'ilay hoe endraso eo ny tribunal, endraso eo ny fitsarana na 10 taona arany. Tena minisitra ve zany? Hitanareo izy rehefa miantso anah? Tadidio ty a, tsy za irery nataony an'ity fa ny namany rehetra rehetra aty andafy. Miantso izy dia mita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 t, ianao tsy miteny mihitsy. Dia amin'ny farany izy dia hozy izy hoe, hay andraso aloha fa misy miantso aho. Tsisy veloma, tsisy inona fa tonga dia raccrocher-ny au nez ianao. Zany iny ramatoa insolente iny raha tsy fantatrareo. Zany ny toetrany iny. Izy milaza fa tsy mahafantatra anah? An? Tsy mahafantatra anah nefa manoratra aty aminah? Tsy mahafantatra anah nefa miangavy anah hoe avia aloha mba hanatrika ny mba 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 tohano ny 26 juin tsika fa nampirisihany team taty à France daholo hoe tsy ho tonga zareo. Za tsy afaka tsony tamzany satria za nianatra. Za hoa misy formation dimanche mbola tsy matoky izy. Aiza koa misy formation dimanche dia oui hoa dia nalefako tany ny convocation-ko. Io hoa formation dimanche. Ianao tsisy atao any. Mbola mandeha amin'izany 26 juin izany koa ampifantariko anareo mbola 50 euros. Sakafo tsisy dikany, sakafo tsisy valeur, sakafo masiso, sakafo ratsy. 50 euros. Dia any fa mbola taxer-ny vola 50 euros par personne. Iny efa lazaiko anareo rehetra rehetra iny momba an'ilay hoe haute cour de justice. Tsy asorina izany io satria mi-beneficier an'io ireo rehefa kelikely amin'izay tsy azo enjehina. Azonareo ilay izy? Tsy asorina izany io. Olona ratsy loha. Taty fotsiny izy mi-nononononononono dia nareo followers rehetra rehetra mpanaraka anazy. Za moa tsy followers an'iny izany fa mi-suivi an'iny fotsiny. Dia nareo amin'izay azony tsara misanganareo mihitsy manipuler-ny. Ein, manipuler-ny an ny resaka Ambohimalaza. Na nataony an tohatra fiakarana. Nga averinareo izay sainte arena nataony tohatra fiakarana? Tsy izay sainte arena nataony tohatra fiakarana. Ireo namany be dia be ny namany lany vola aman-karena manaraka anazy hatrany Londres tamin'i Romivos. Iny, aiza Romivos? Ataovy tenen'i Fanirisoa aiza Romivos akia ry Fanirisoa ilay nitotototoan-dry isan'andro isan'andro manipuler-ndry tediavan-dry seza tany Londres isan'andro isan'andro tato. Aiza Romivos? Anontanio anazy e! Anontanio anazy aiza Romivos hoe haingana ry mpitaty ra-kena namany. Anontanio anazy. Aiza Christian Tsain? Aiza Tsain Christian? Namadika ny volamena ho vy. Tatatatana tsara ato fa volamena ho vy. Hum? Aiza? Anontanio azy zany. Tonga eo izy dia lazaina indray fa tsy izy no tokony hanao an'izany hono, tsy izy. Nefa ny antony ni-pousser-ny anazy, ho anareo izay mi-reprocher anah, ie, ianao ihany nanao niposiposy an'iny, nampiditra an'iny aminay, oui ma chérie, izao ma chérie. Oui, j'assume. Haiko izany zavatra teneninareo izany. Fa za mbola tsy nahalala hoe olona fatin'alika ny olona nitohanako re olona, za aza reprocher nareo amin'izany, raha ohatra ka za ko ny reprocher nareo amin'izany dia diso nareo raha nangina aho, raha nangina aho, fa za ve mitatatata mbola reprocher nareo, efa contre anazy amin'ny zavatra tsy mety ataony, aa tsy izany le foto-pisainana fa amboary hoe ah Io Tahina fa ni-reconnaitre hoe tsy nety ilay izy dikan'izay contre izy. Tsy midika contre hoe nivadika. Izy no mivadika satria tsy nifanarahana hoe atakalo. Hitanareo? Publication ataon'ny olona karamaina aty ihany ah, ireo compte fake sy page ireo ihany ange dia efa ampy ahalalanareo fa izy mivadika e. Indraindray Kofali Daya hoe hoe Kofali Daya bandy kely 29 ans no narava ny andrarezina. Ravatomanga. Zay fotsiny dia alaivo sary an-tsaina mba intelligent amin'ny fiainana fa izy zareo ihany avadibadiky ny lelany amin'le hoe mivadi-pitokisana. Hanongotra an Ravatomanga nareo eo en tant que hoe monopoliser-ny daholo na hoe ratsy toetra izy na hoe patati patata na hoe mafia izy. Fa za tsy niteny mihitsy nifanaraka tamin'i Fanirisoa taty fa hoe mafia misolo mafia. Matoa zahay taritina dia hihaona amin'ny. Mbola misy ny olona te hanaraka anazy amin'izao fotoana izao ny avy aty andafy aty. Aleo izy hanaraka satria mety aminazy ilay izy. Antony dia izao, ireny olona ireny matetika tsy tafody tamin'i Madagasikara noho ny hoe Rajoelina no tao dia miteny fotsiny hoe miala Rajoelina e an! dia lasa fotsiny Rajoelina dia izay mahatonga anazy libre amin'izay te ho any Madagasikara dia tsy sahy manao ny Fanirisoa izy fa any ambadika any dos an'i Fanirisoa izy manopa razana. Azonareo? Ary raha misy ny fifidianana ka hilatsaka izy raha ohatra ka tsy rarahian'ny HCC io resaka casier judiciaire ny trois ans emprisonnement ferme io dia ireny olona ireny tsy hifidy anazy mihitsy ireny miposy anazy ao anaty anana ireny ao anaty anana ireo. Efa mihena anie visibilité-ny amin'izao e. Aiza izy izany tsena natao hivady izany? 50 000 réactions, là actuellement 2000 raha mahazo 7000 farany ambony. Azonareo? Izy io a, tsy resaka hoe be diplôme, tsisy hoe resaka hoe inona ny fianarana, fa mila ampiasaina lavitra ny coco. Ampiasao lavitra ity fisainana betro be ity. Fa tsy hoe iny fa mitatatata ery amin'ny iny ity journaliste mauricien ery dia hoe désaccord bilatéral. Iny efatra namerina désaccord bilatéral, tsy maty kololona izy satria nareo ary mitatatatana amnistie sy ato sy ny amnistie. Za, za, za ange fantatrareo fa tsy nandia fianarana ko mbola inona ny tatatatanareo an'izany any any. Fa maninona le olona lazainareo ministra nandia fianarana mitatata hoe bilatéral, désaccord bilatéral nefa fantatra zao hoe bi et des et désaccord avec s à la fin. A! Zay mba tena mahagaga anah mihitsy le fanambanimbanianareo anah nefa le olona tohananareo pourriture. Pourriture. Ny armistice sy ny amnistie sy ny karazany no asiana problème fa tsy le tanindrazana no jerena hoe iny anie fa négocier any Russe. Mahafantatra anareo zany Russe zany? Eto za no mitazana anareo ozy izy le hery le hira eto za mitazana anao e eto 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 hum ndao arako izy efa niteny iny Poutine hoe c'est plus intéressant ozy izy ny coopération amin'i Madagasikara important ozy izy ino misy dika zay teny zay Satria ny olona raha vao tsy teny important aminao dikan'izay ianao nul, tsisy tombotsoany ao aminao. Dès que iny miteny izy hoe important mi coopérer aminao, misy tombotsoany ao izay, mba misia saina, misia saina fa Madagasikara tany milamina tsy tany miady. Azonao? Misia saina. Zay mihitsy ry Kasary a. Bonsoir Nina a. Any Raisana iny a, any izy any lazaina samborina hono. Asa na ohatra indray ka hoe fampandriana drisa de de moa diversion indray le izy. Ny tiako tenenana anareo dia izao, be dia be ny zavatra tsy fantatrareo. Ministra tsy manana immunité, azonareo? Ny olona élu ihany manana immunité. Jerevo tsara izany ao anaty passeport diplomatique nananany. Tant que izy ohatra hoe, ohatra izao izy io mandeha aty à France antsokosoko io, tsy ampifantarinareo, volantsika malagasy nandehanana avion aty, nividianana billet an. Tsara fantatrareo izay. Raha ohatra ka fantatro izy izany hoe tonga antsokosoko aty ka hoe tsy na tsy tsy visite officielle an, dia efa tokony sarotiny tsika hoe maninona izy no tonga aty fotsiny nefa tsy visite officielle, tsy invitation avy amin'ny avy amin'ny tompon'ity firenena ipetrahana ity. Mitandrina be aho manonona an'ilay izy satria ny ahy lasa Z rehefa avy eo. Azonareo? Dia tsy tononiko ilay izy. Fa raha ohatra tsy visite officielle ilay izy fa le fa le Raberger iny irery no mandeha aty. Fa visite officielle satria izy hihaona amin'le le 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 président anay aty. Dia iny indray no tokony manana droit a amina déplacement miaraka ny délégation-ny. Fa raha ohatra ka bulldozer no tonatonana aty avec diplomatie, avec passeport diplomatie a, dia volantsika fotsiny ampiasaina fa izy tsisy n'inon'inona ataony aty dia efa zavatra hafa izay. Izay ny antony le hoe olon'ny Fanirisoa daholo mikarakara ny ao amin'ny ambassade. Et qu'est-ce que je me fous là-bas? Je vous pose la question. Qu'est-ce que je me fous là-bas? Za nge tsy olon'ny Fanirisoa e! Za rehefa nataony hoe fake. Inona moa ny tatatata ny Fanirisoa amin'izany isa-sikin'ny minitra? A? Mba lazao anareo mpanaraka anazy, mpanohana anazy, inona? Inona ny tatatatana anay sy Cynthia à chaque fois? Amparary fo ny izy indray, izay indray lazay marary fo, izay tsy marary fo amin'ny olona ohatr'ireny a. Ampifantariko anareo tsara izany zavatra izany fa nampitandrina an'iny kalakely iny aho, nampitandrina an'iny ramatoa be iny aho, izy moa efa leo-jafy izy iny, nampitandrina an'iny aho, ampandrina adrisa fais moi confiance hozy izy. Hmm? Ny fiainana. Tsy hoe surtout sezana politique zany, aza miandrandra fiainana mandrakizay amin'izany. Soit ianao mangalatra eo a, soit ianao milamina eo. Soit ianao mangalatra, hitan'ny fiainanao isan'andro isan'andro le zavatra miova eo amin'ny fiainanao. Iza tsy mitantara aty aminà, iny tahina ny quatre quatre be a, iny ny trano be sept milliards, mipetraka amin'ny villa be et tout a. Azonareo? Fa zay, zay le izy. Raha za mihitsy aloha no tenenin'le le compte fake ireny hoe ireny tsy sahy ho tonga any amin'ny ambassade za mihitsy ka natao Paris arany a dia za tsy tonga. Iza no atao tenisany samy dokotra any? Territoire front territoire malagasy ny ao dia iza no atao tenisany samy dokotra any? Hita ny lohana alika tenisany. Fa zany hoe za tsy any. Za aty ampanaovana vacances. Hum. Tsy mahita atao. Afa-tsy ny mitsikera fiainan'olona hoe fotsy volo e! Inona andrarahiko izay fotsy volo any? Savon volon'i Fanirisoa ao fa fotsy daholo koa ny volony ao. Savon fa lokoiny. Au moins za ko mba tsy mandoko fa io nenahy io. Voloko naturel io. Tsy mainty ny voloko fa io voloko naturel io. Gris ohatran'izao io, marron. Volona saribakoly hozy izy le olona zay. Zavatra rehetra rehetra misy farany. Zavatra rehetra rehetra misy farany. Efa notantaraiko anareo ny resaka balançoire. Efa notantaraiko anareo ny resaka cocaïne. Efa notantaraiko anareo ireny rehetra rehetra ireny. Androany izy laza tsy. Mahafantatra anay Cynthia? Or Fanirisoa, Cynthia sy Dania ange ny organiser an'le 4 octobre teo teo à République e. Ary statut an zareo no nanao an'iny nahazo nahazo alalana tany amin'ny préfecture e. Ka tsy fantatry tena ahoana moa zany zay. Za mihitsy no nantsoiny hoe ndao tsika ho any, mbola ato ny message, mbola ato ny appel. Tsy ndry ny organiser an'iny fa i Cynthia sy Dani fa ndry nitaingina soavaly dia mbola sahy ndry handainga fa hoe na tsy nataon-dry tohatra fiakarana daholo izahay. Handainga velona. Hay, lazaiko lazaiko eto koa, teneno anazy ity ry mpitaty rà kely. Nisy olona anankiray. Membre tao amin'ny ADM taty nandangaina hoe verena ADM fa i Rakoto efa miverina ADM. Dia tsy nanaiky ilay ramose fa tonga dia nandeha ni-justifier. Dia niantso tamin'ny téléphone, fantatry ndry tsara hoe iza ilay olona nantsoina tamin'ny téléphone, tonga dia nataon'ilay olona message appel en groupe. Tonga dia hoe KDR ny azon-dry tao kia. KDR zany tonga de hain-dry ny fanalavana anazy, opa vararaka zany. Hoe iza koa ny hiverina ADN hiaraka aminy iny. Ataovy ao anatin'ny sain-dry zany. Ataovy capture titititi ataovy tongatonga any. Fa ndry mpandainga, mpandainga. Tsisy olona mino an-dry eo na hilatsaka filoham-pirenena any ndry hoa raha mbola casier judiciaire ndry, trois ans emprisonnement ferme. Tu peux pas, t'as pas le droit. Ataovy anatin'ny sain-dry izay. Tsy afaka mandray anjara amin'ny asa fonction publique. Et surtout mandray anjara amin'ny filoham-pirenena ho ministre. Loha be loha fotsiny ndry nataon'io Mickaël io eo hoe nahazo grâce. Fa casier judiciaire change pas. Ne change pas. Condamné foana ndry maloto foana casier judiciaire ndry. Mazava? Mpandainga! Mpandainga! Impiry Tovo atao anirahany Tovo fantatry ndry tsara Tovo io tsy nomendry place mbola milelaka amindry io. Tsy nomendry hatramin'ny directeur tadiaviny tao amin'ny transport. Asaina mandeha ary andry Zoé, asaina mandeha à gauche à droite. Non, c'est pour moi. Et il est déjà à 21 heures. Asaina mandeha ary hoe verena récupéreur hoe olo ireo hiditra ADM. Fi, c'est fini, c'est fini, on n'a plus besoin de toi. Haiko daholo izany rehetra rehetra izany. Mpandainga. Olona nianatra ireny, olona dokotera ireny akia. Tsy azon-dry manipulena. Tsy hiady amin-dry fotsiny izy satria izay maha olon-dehibe anazy. Fa raha za, halako hatramin'ny farany ndry. Na na inona tenenin-dry na inona tenenin-dry, je te deteste. Any amin'ny hopitaly aho mbola miantso anao en vidéo andeha hampirisika tamin'ireny. Tena Fanirisoa za akia aty amin'ny hopitaly. Tonga dia nitapahan-dry, hay azafady ary e mirary soa. Impiry aho miteny an-dry an'izay. Ndry daholo mampirisika an-dry Antelme, ry Rija Tram, ry Hakim, ry Joassin Hakim hoe torio torio. Ataovy torian'ireny ahako. Raha sahy. Angoniko daholo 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 ny porofon'ny afobe ato rehetra rehetra miteny momba an'ireny. Torio fomban-dry mihitsy izany ry Fanirisoa a. Fomban-dry izany. Tadidin-dry ilay Olivia ilay tao aloha ara. Nanonjy anniversaire an'i Olivia ndry tao aloha ary. Toy izany hoe fantatro ity sipa ity ah, misy afera ohatran'izao, namako nindramany deux millions d'ariary tsy naveriny. Tonga dia hozy izy ndry hoe hitako ny adiresiny, haiko ny tranony, ndao toriana. Fomba ndry io, fomba ndry io. Misy farany io zavatra ataon-dry io. Be dia be ny olona mitaraina anah aty hoe parking teo Antsaha teo Amparibe sa taiza 67 hectares a. Tonga dia loloin-dry hoe za nge juge e, ataovy izay atao, gadraiko nareo zao zao zao. Tsy te hamoaka an'izany aho fa toetran-dry io. Ny olona aty na fantatry ny niara-niasan-dry tao amin'ny fitsarana tao fa hoe io maha ndry an-dry, tomber amin'izay ny masque-ndry. Fa tsy haiko iza ny patron ndry ao, ampifantaro anah iza ny patron ndry ao iza. Olona ohatran-dry tsy mi merite mijanona amin'io place io. Dès que za nafantatra fa ndry ohatran'izany ny toetran-dry. Za moa mivadian-dry, io ampitenenin'ny karatra io foana ndry isan'andro isan'andro, za hoa faly foana vao mifoha ndry miteny zavatra ohatr'ireny satria le fitenin-dry mihitsy no tsy possible amin'ny maha ministre ndry. Titiniko ato ndry na inona na inona. Ataovy ao anatin'ny sain-dry izay. Tsy moramora ireny amoahan-dry ny identité-ako ireny. Vary mangatsiaka-ko ireny. Tsy moramora ireny. Ary zara manino maninona za sy ny zanako tsy miala amin-dry ndry ny commanditaire. Tsisy afa-tsy ndry no namoahako an'ireny momba anah ireny. Ndry sy Miary Rama. Zavatra ataoko ao anatin'ny sain-dry dia tsotra ihany ry Fanirisoa. Tsy ho minisitra mandrakizay ndry, asa ho aiza ndray ny alehan'iny tongotry ndry iny rehefa ohatra ka tonga ny fotoana? Afoy firy taona ndray le zanaka kely sy sy zafikely sy fianakaviana rehefa tonga ny fotoana? Sao mieritreritra fa za tsy maintsy manao plainte any Madagasikara amin'ireny fanaparitahana ny identité-ako ireny, non seulement aty à France. Miandry an-dry afaka amin'io passeport diplomatie io aho. Miandry an-dry afaka amin'io maha ministra an-dry io aho. Arahaba soa arahaba tsara ho an'ireo mpondro sy ho an'ireo milelilelina azy any ireny hoe mbola ministra izy, mbola ho PM izy satria izay ny but-ny. Fa raha mbola za Tsy voa extradien-dry any an'izany an! Mbola averiko amin-dry izay teny izay, tsy misy lolololonareo sy Rolin eto satria za tsy ohatran-dry hoe nisy cinq inculpation niala tany nitsoaka taty. Tsy mitovy tsika. Rajoelina iny élu teo président fa tsy nanongam-panjakana ohatran'i Mickaël a. Iny izy any. Tsy vitany nanongotra an-dry taty. Maika fa za tsy nanao ninininona ny taniko. Ça va pas non? Koa raha tsy inona izy ity coopération coopération amin'inona? Nahatonga an'iny nisava ny valizin-dRajoelina iny, naka sary ny valizin-dRajoelina iny an, piégé izy hoe tongava manao vacances. Dia lasa izy nandeha nanao vacances, dia tratra izy dia tany izy. Izay no nahatonga an'iny. Fa sinon izy tsy afaka atao ninininona taty. Ty izany andeha hampitahorin-dry? Sa ve? Sa ve? Zany ampitahorin-dry? Tsy ho tonga daholo ireo communauté française erahako ireo andeha hanao an-dry ohatry ny inona eo? Zany ampitahorin-dry? Ndry manao ny tsy mety. Manaparitaka ny identité-ako no mandeha mampatahotra anah? He. Ampiasaina ho an. Saina. Fa tsy hoe biby fampitahorana. Ny olona Madagasikara manaiky ampitahorin-dry fa tsy tahiana. Izany tahiana izany tsy tsy matahotra n'iza n'iza raha mbola manana ny marina. Ary ny anah tabatabaiko ato ny marina. Zay ndray tsy ny tia e. Zay. Ny tabataban-dry antato tsy resaka fahamarinana fa resaka fitedavana seza. Firan-dry daholo ny olona rehetra rehetra. Tsy moramora ny vava nataon-dry an ireo victime mbo malaza reo fa hoe Rajoelina namono ny zanakareo ndany Rajoelina torina. Na folo taona ary andraso ny fitsarana. Nareo tsy hahita ny marina izany intsony momba an'io nefa tena indrindra no niseho nitabataba teo a République fa hoe botulisme de guerre le izy e, zao le izy e, zao. Omeo haingana ara ny valina analyse tany tany Maurice. Takio re olona ny valina analyse a. Zo anareo ny mandeha mitaky ny valina analyse a ny hôpital any Île Maurice. Takio ny valina analyse nareo. Inona? Za mitabataba eto tsy pour place à Madagascar fa pour mamira manokatra ny sainareo ny saina foto-pisainanareo gasy zay mbola pour olona ohatran'ireny. Tsisy irarahiako an'izay fanambaniana denigrer-nareo na inona na inona, on s'en fout, matoa nareo 166, 167 amin'izao alina be, 21 heures assez zao aty à France, 23 heures zao any aminareo, mala manaraka anah, dikan'izay intéressé nareo. Ary tsisy olona vita hivita an'izao teniko izao satria be dia be ny ao anatin'ny MP. Misaotra Tahiana a, misaotra fa noho ianao, noho ianao mba tokony izao mba miteny izay. Satria nahoana? Izao izao raha miteny aty dia tedavina ny adiresinay, tedavina ny adiresinay, ah, tedavina ny adiresinay fa samborina any an-trano izay. Miverina ilay fomba fatao re olona, miverina. Azonareo? Miverina. Miverina ilay fomba fatao teo aloha. Izany nitatatatana taty izany rehetra rehetra izany. Tsy izay ny zavatra misy amin'izao fotoana izao. Sa nareo ireo izao ireo 166 maso mijery anareo izany nareo izany mi-gaspiller ny fotoananareo ve nareo izany izao Hijery olona adala zany nareo ve? Ah mba apetrao kely ao anaty commentaire eo akia ny fan ny oui ou non satria zay le zavatra vohizina foana hoe io tahiny io adala rehefa miteny marina tsy haiko hoe nanontany an'le namanay en commun tamin'ny akeo hoe tena mino an'izany ve hoa le gasy hoe za adala de meme zay roa Dia hozy izy moa izy niteny anah hoe Tahiana adala ve ndry dia mahay ski? Dia izay no mahagaga anah hoe za ve adala dia tena mino aho ve le gasy hoe za adala? Ny médecin traitant koa mbola tsy ni-certifier anah an'izany na ni-orienter anah hoe andana mi-consulte fa ianao adala. Mahagaga anah fa za mbola mitazona zazakely menamena foana hatramin'izao fa zazakely tazaiko sy olon-dehibe tazaiko 80 ans, 90 ans. Zay ne zay ne mahagaga anah amle gasy samy amena vola de miteniteny zavatra raiso ny vola zo anareo mandray vola fantatro nareo fa mahantra fantatro nareo fa mitady vola fantatro hoe Tsisy tombotsoa anareo mihitsy azonareo ao anatin'le fitondran'i Fanirisoa, ao anatin'le ministeran'i Fanirisoa fa le tsy haiko hoe ino, za zao raha ohatra ka misy tombotsoako le izy na tsisy tombotsoako. Tsy possible mihitsy ny hiara-hiaina amin'i Fanirisoa amin'izao zavatra ataony miaraka amin'i Kofalidaya zao. Impossible izany! Nefa ilay Kofalidaya notapatapaina taty andafy. Niaraka ny enregistrement amin'ny sy ny sisa sy ny sisa. Impossible izany. Et surtout misy an'izao fivadihana cocaïne, gadrana cocaïne sy ny sisa tsy hay intsony hoe aiza amin'izao na oviana ny fitsarana. Sy ny Ambohimalaza. Ny zavatra misy an, za lazainareo mitady toerana, non, tsy mitady toerana aho, fa fitiavako an'ilay tanindrazako. Zavatra iray no lazaiko anareo, Hitanareo io carte d'identité omena anay aty io an! Mbola misy soratra io, misy chiffre, misy numéro eo io hoe zay tsy tompon-tany reo olona. Omena anay fotsiny io pour intégration. Satria ty tany ipetrahanay ty tany farany tsara fanahy indrindra eto ambonin'ny tany. Lazaiko anareo zany. Firenena fito no efa niteteziko. Za rehefa mandeha mitety firenena dia jereko ny culture anzareo a, dia jereko ny intégration anzareo, dia jereko ny ao anatiny hoe inona. Etats Unis fotsiny ianao raha marary dia mianto-tena. Nisy olona avy aty a France narary tany Etats Unis niantsoana pompier fa mille euros reto a. Aty andafy anefa tsy izany aty amin'ity toerana ipetrahanay ity. Ity ny tsara firenena, tsara fanahy, manana humanité voalohany indrindra eran'izao tontolo izao. Lazaiko anareo izany. Hortaina, aleonay mijery olona adala toy izay miniritra miadana. Hitako izay mihitsy. Ahoana moa ry madama no nahalalany ilay hoe nalefa tany tany amin'ny alalan'ny inhalation ilay poizina tao Ambohimalaza? Izany rehetra rehetra izany mila analyser-tsika izany Ramokotra Ramokotra Jakta. Indraindray ny fisainan'ny olona sy ireo victime ireo Ramokotra dia tena lasa lavitra e! Hoe ngo dia ireo sy ry Siteny ihany ara ny ao ambadik'ilay izy a, nohon'ny tsy fitiavana Rajoelina, mba ahafahana mi-accuser ny fitondran-dRajoelina, ahafahana manala anazy eo, ahatongavan zareo ao amin'izao fitondrana izao. Vous vous rendez compte là ce que j'ai dit? Dia iny ry miteny an-dry zareo victime hoe Rajoelina no namono ny havanareo. Na fisainana tsy handeha lavitra ara lasalasa mi-analyser zavatra ohatran'izany. Tsy avoakany le marina avy eo fa hoe miandrasa fitsarana avy eo hoe tsy ahita marina izany intsony nareo. Dia milaza fa secrétaire an'i ny infiltré ao amin'ny groupe-n'ny victime dia miteny hoe Teny maman'i Nombana fa manana porofo retraretra dia lasa mama Nombana mody atao perquisition, lainga daholo ireny teneniny tao amin'ny page ireny hoe tsy natao perquisition zany mama Nombana, mbola niteny mama Nombana fa efa en cours le izy fa ny annuler-ny haingana dia izy nanao fihatsaram-belatsihy tamin'ny mpanaraka anazy tao iny, mpandainga hoa iny, za miteny anareo an'izany fa izy mody mody malefadefaka gne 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 malemy mantsina. Malemy mantsina ohatry ny tay. Mpandainga, mythomane. Mitovy ao an-tsainareo izany zavatra teneniko izany. Raha tsy izany ve izy hiteny anah hoe za adala mba tsy hinoanareo an'ny teniko. Fa na manipuler-na anareo daholo anie izany rehetra rehetra izany e. Ary ireny nataon'ny olona teo aloha ireny ihany io averina io. Anakaramy mihitsy ny compte fake. Misy dia olona mihaja zao hitanao anaty profil ny dia manambany anah. Dia hitanao mihitsy hoe ilay olona manambany anah no tena ambany. Fomba fitafy fotsiny ny ao anaty profil amin'ny cravate na tsy fantatro. Vehivavy zany moa dia eh eh vehivavy ohatranah nefa miseho milay ao anatin'ny ao anaty page-ny ao je je Jesosy is my king patati patata tenin'Andriamanitra et tout nefa dia manaratsy manopa dia rehefa opaiko amin'izay an dia tsy mahazaka lazaiko anareo farany hoe za tsy mitady place Fa ny tavoniko nilatsaka tany Madagasikara. Mila fantariko. Aiza ny origine-ko? Lazaiko anareo zany. Mila haiko. Avy aiza aho? Rehefa mandeha mitetiteny tanin'olona, na hatrany am-paran'ny tany ka hatrany am-bohon'ny tany, fantarina hoe avy aiza ianao. Ny an'olona tsy omeny anao. Mazava? Mampalahelo an'ilay izy ry Abi an! Satria tsy azahoany prime ilay izy. Dès que dès que izy ni-signer an'le passation ange dia hozy izy hoe mila hakana prime Ravatomanga hozy izy e. Vola, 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 vola. Dès que izy nanao passation dia teny hoe asivo porofo hozy izy zavatra tenenareo satria fantany zavatra andeha ho ataony. Afeniny any anaty kilaotiny dia nareo tsy hahita dia pepohiny ataony kobay le hoe asivo porofo. Fantatrareo iza manipulation tena henjana be zany. Nenazy nataony tonga aloha. Ino aho faly foana vao une fois iny miteny zavatra tsy fiteny ato anatin'ity Facebook ity. Faly foana aho raha vao mbola iny no miteny satria dès que vao une fois iny miteny dia miteny zavatra tsy fiteny iny. Tsisy diplomatie sans valeur, sans qualité. Rina Rakotomanga no teneniny an'izany fa tena za miteny anareo tsy fiarovako an'i Rina Rakotomanga fa mbola plus que valeur kay izy noho ity Fanirisoa ity. Fa tsika mianakavy moa manao hoe alefa miala Rajoelina sy ny forongony. Zay foana ny antsika. Dia niala izy zao dia iny Koto Zafy any ny Lexis e. Mba midi mba meteza nareo hoe olona nitolona depuis 20 2022. Androany laza tsy mahafantatra pox anay ianao. Zany pox zany re olona fiteniny ao anaty message-ko. Mpiteny ratsy iny. Fa tsy eo konko le olona mpiaro an'iny no miteny hoe enao mpiteny ratsy iny, iny ministre nareo iny mpiteny ratsy. Rahavaviny zany mpiteny ratsy efa captureko daholo, efa ao. Mpiteny ratsy anaty Facebook zany. Ny zavatra misy dia izao, natao tohatra fiakarana daholo ny zavatra nitolominy sy nitabatabany taty. Ary Siteny no tambadika an'le fanaovana an'le zaza nentina tany a Maurice. Izy Siteny ohatran'izao, mitovy anatin'ny sainareo izany. Vao une fois za miteny hoe ah nanao an'izao Siteny tonga dia izy mikoropaka izy, alefaso aty ny lien ozy, n'inona ny nemaniny izany. Zany ny tenin-dry zany ry Fanirisoa satria efa misy zavatra ketriketrehinareo fa ela tao. Misy miteny hoe zany rehetra rehetra zany ve Tahiana tsy fantatra anao dès le début non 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 eo anatrehan'i Jehovah ivavahako tsy nahafantatra an'izany rehetra rehetra zany aho. Misy olona ao ambony indrindra ao dircab ao izy amin'izao a. Avy niasa tao amin'ny cassation izy niteny tamiko, io ve hozy ny rahan-dry, io ohatran'ny nanaratsy tena hatrany anaty kilaotiny, fa je je vous jure tsy miditra amin'ny vie privée an'i Fanirisoa za. Tsisy irarahiako an'izay, neveriko fa mampiady le olona, zay sy le olona zao ny sakay sy maso noho ny amin-dry ry Fanirisoa. Ze olona rehetra rehetra tsy pour an-dry ao ambony ao amin'ny fitsarana ao noho ny amin-dry ny tsy fankahazoako anazy. Ataovy anaty sain-dry izay. Fantatry ndry tsara hoe iza ilay olona teneniko. Eo akaikin'i Mickaël izay olona teneniko izay. Fantatry ndry izay olona izay. Fa za aza anaovana lohan'alika. Ka hoe izay fake na izay tsy fantatry ndry. Manaovy ndry fifonana ampahabemaso. Dia izay aho vao mamela ndry. Tsy haiko Cynthia. Tsy haiko ry Zoé, tsy haiko ry Kelly, tsy haiko izay manodidina an-dry ry Tovo, tsy haiko. Fa manaovy ndry fifonana dia ho hitan-dry fa za aloha fantatro fa nataon-dry tohatra fiakarana. Za an, be dia be ny lalana nodiaviko ry Fanirisoa. Niady aho tamin'ny fiainako. Telo taona dia tongako taty andafy ireo zanako ireo niaraka tamin'ny zandriko. Tafiditra légionnaire ny zandriko rehefa avy eo. Nataoko daholo ny rehetra rehetra. Izany zandriko izany tonga taty dia tonga dia nipetraka tao amin'ny trois étoiles tao anaty tranoko. Fa tsy ohatran-dry mbola mivenjivenjy à gauche à droite, gauche à droite any an-tranon'olona. Ny olona gaga hoe ahoana nataoko? Na ny adjoint au maire ara gaga, qu'est-ce que vous faites madame? Rara ny olona ohatranao. Ao anatin'ny entretien olona efatra adjoint au maire ny Hidalgo dia ny adjoint au maire, ny adjoint ny protection de l'enfance, ny ny directeur ny protection de l'enfance, ny assistant social nidivako an'ireo zanako ireo. Talanjona! Ka ndry androany mandeha manao tohatra fiakarana anah any am-paladiako ndry. Talanjon-dreo olona ireo mais qu'est-ce que vous faites madame? Bah je fais rien. Jusqu'à an'ireo za- directeur an'ireo zanako ireo, proviseur an'ireo zanako ireo tany amin'ny lycée. Mais vous faites quoi madame? Qu'est-ce que vous faites ici? Raha vao ohatra hoe misy ny re- misy ny rencontre professeur et parents tonga tonga dia ireo manatona anah. Mais qu'est-ce que vous faites ici? Vous n'avez rien à faire ici hein. Vos enfants sont bien, votre enfant, vos enfants, votre enfant sont bien. Ah, je dis, ouais, euh, j'ai la convocation et je suis venue pour voir, pour en, entendre qu'est-ce qui se passe. Non, ça va. Tout va bien, Milano. Dia indry androany milaza ma milaza andeha hanitsanitsaka anah an-tampon-dohako noho ireo volo fotsiko ireo araka ny fako apprécier-ndry no andeha hanenjehan-dry anah hoe amin'ny maha amin'ny fiadivako aman'olona ato maha fotsy volo anah non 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 ny fiadivako ny fiainako nahatafita anay sy ireo zanako ireo amin'izao no mahatonga anah fotsy volo. Fa tsy noho ny amin-dry. Za mbola tsisy ridana kely arany. Tsisy. Za tsisy cerne na kely arany. Je suis bien dans ma peau hein. Androany ry mampirisika compte fake mandeha manaratsaratsy anah hoe very asa, bipolaire et tout, conversation personnelle privée atsika. Tsisy afatsy ndry ny teneniko an'izay. Mba olona ohatry ny ahoana akia ndry natao hoe filoha, natao hoe ministre dia ho filoha rehefa kelikely. Filoha ve ndry dia reny teny an'avona nomendry an'ireo victime Ambohimalaza maty zanakareo teny an'avona sady avonavona. Tsisy tsy nahita an'izany ireo, firy 11 ireo nihaona tamin-dry tao. Vavolombelona an'izany. Izany ve no mendrika ho filoha? Tsy ho filoha n'oviana n'oviana ndry, na hiondrikondrika hatramin'ny volon-dohan-dry arany. Lanto Razafitsiarovana. Merci beaucoup Ramokotra. Fiainana tsy vitan'ny hoe androany a. Inona no mahatonga anah miaro anareo nefa za tia milamina. Mbola averiko indray. Tany latsaka ny tavoniko ary tiako fantarina hatramin'ny taranako fara aman-dimby hoe avy aiza aho, je viens d'où? Fahitanareo anah zao angaha franc vazaha be? Za raha mbola misy manafangaro hoe Philippines dia tsy tiako. Ma je suis malgache, je viens de Madagascar. Mélanie, j'ai besoin le s'il te plaît. Mais maman, pourquoi t'as pas chargé Ah bah oui, parce que là c'est 10%, hein, ça charge pas trop, ça, ça charge mal. Mais maman, t'as chargé depuis tout à l'heure, t'avais chargé. Oui, je sais, mais je suis en direct, ça bouffe trop. Mais wesh, wesh. Wesh, wesh. Mais, mais la vérité, c'est une dinguerie. Mais charge, mais t'as le chargeur depuis, ça fait 2 heures. Non, mais c'est pas vrai, t'as le chargeur depuis 2 heures. Mais c'est pour ça, j'utilise en même temps. Oh. Ah, nenah ange ry Caro le le fitenenana mihitsy hoe zahay fake no tena ohatran'ny mahasosopokosa e. Azonareo? Amin'ny fampirisihana an'ireny olona ireny indray moa tsy rarahako satria vola ny anazy no tadiaviny dia manatanteraka ny asany zareo. Za ndray lasa malaza ange izay Cynthia ato anatin'ny Facebook amin'izao noho izy e. Zay zany raha ohatra hoe fidinareo filoham-pirenena. Mety ho vitanay Cynthia io. Azonareo? Ary za raha ohatra tonga eo amin'izany filoham-pirenena zany dia tenenina indray hoe iny tsisy tsy nianatra science po e, iny DJ, iny coiffeuse e, iny zao iny. Nefa ohatra hoe zavatra ataoko eo ohatra, hanafongotra ny corruption. Tadidinareo tsara tamin'ny andron'i Raja, tamin'ny andron'i Dada Ravalomanana efa fongotra ny corruption. Nisy an'le be amin'ny tsara iza ra Randrianasolo Jacques tamin'izay. Tsisy corruption. Anontanio an'i iza le lehibe an'ny syndicat nanao nanao en direct tamin'ny tamin'ny pasteur Jean Luc iny. Mbola niteny izy inona ny antony tsy mampifongotra an'le le corruption. Aza manantena an'i Ravatomanga fa efa niteny izy Dadiel hoe deux mois dia tafaverina ny cinq millions de dollars dia rehefa tonga tany Maurice izy nisekoseko nanao vinany tsy nahare fosa voadaka am-bava fo avy any dia hoe ozy izy indray avy eo hoe ok ary e rehefa vita ny condamnation anareo an-dRavatomanga dans un an ozy izy dia izay aho vao mandeha aty maka anazy izany guys ity vita an'izany dia nareo aiza ho aiza amin'izany Dia niteny indray izy tsy ela fa hoe mbola misy ny hoe misy ny cour de ju ino ity izy haute cour de justice tsy afahana nisambotra ny mandat manao efa nandefasana mandat d'arrêt international an-dRajoelina. Aiza nareo amin'izany? Satria hoe fin fin janvier Rajoelina tsy maintsy expédier à Madagasikara. Aiza nareo amin'izany? Dia tsy tonga saina ve nareo amin'izany? Hoe fitadiavana place te ho raikitra eo fotsiny izy satria mba te ho deraina amin'ny chef-ny sy ny patron-ny eo ambony eo hoe za ary nanao an'izao nanao an'izao ko maninona ny esorinareo? Asory! Asory tompoko fa tsy mila mpandainga. Tsy mila olona mpandainga. Za zao niaraka nifôsifôsy anazy araka azy à gauche à droite ko lazainy tsy fantany. Mpandainga zany amiko. Tsy azoko. Tsy azoko mihitsy hoe fa maninona moa zany zay no mandainga. Maninona zany zay no lazaina fa mpandainga. Lazaina izy no tena mpandainga fa tsy zay. Lazaina fa manely tsaho. Lazaina manao atteinte à la vie privée. Atteinte à la vie privée inona ny raharahian'ny manque izay atteinte à la vie privée anareo any fa zavatra personne personnel personnage public nareo mila fantarina hoe inona comportement nareo satria nareo exemplaire. Inona ny atteinte à la satria ianareo manam-pahefana ao dia izay no tianareo hanaovana anay mba mba accusena anay. Be dia be ny olona mahafantatra ny situation anareo na marital na situation de famille na situation rehefa personne personnel public ohatr'izao filoham-pirenena sy ny sisa mandray hoe mila fantarina izy nareo fa zay tsy hametraka olona lasa adala na hoe hametraka olona marary saina na hoe mametraka olona jiolahy eo amin'io fitondrana io mazava aminareo amin'izay ilay izy Mamoromporona inculpation tsisy dikany. Mamoromporona article tsisy dikany. Atteinte à la vie privée, diffamation. Quelle diffamation? C'est toi qui as fait la diffamation. Inona ny antony nana amoahana ny conversation privée? Inona ny antony amoahana ny identité-ako? Tsy ndry direct nanao anazy fa ndry commanditaire. Mbola averiko ihany zany. Tsy afaky ndry. Miandry am passeport ndry tsy diplomatique tsy diplomatique ako fa mpitady tsika. Ndry milliardaire. Fa za mampizaha ndry à quel point ndry mbola ho milliardaire fasy anahako. Atody miady amam-bato. Satria ndry anie tsy mino an'Andriamanitra e. Za mino an'Andriamanitra ny dikan'izay teniko izay. Tsy menace zany fa zay. Ndry milliardaire, za tsy milliardaire. Ah tsika rehetra tratra le manipulation daholo ne. Manipuler daholo tsika rehetra. Fa za aloha no tena lasibatra. Dia zany dia mbola hi-reprocher ny sasany anahako nefa raha ohatra ho azy za tsy ni-reagir ohatran'izao fa mbola nangina tany ambadika tany dia mbola azonareo reprocher-na fa za ako efa ni-reagir hoe non tsy mety izao zavatra izao dia izay no mahatonga anah mi-reagir amin'izao zavatra izao. Za ange mbola sur le ligne foana e, sur amin'ny ligne-ko foana ange za e, na tsy nivoana mihitsy aho hatreto an. Tsy mbola nivoana ahako. Karana daholo ireny zavatra nitatatatana taty ireny mba azahoana place dia tokony tsapanareo zany zao hoe ny olona zay rehefa manao an'izay zavatra zay dia aza miraharaha intsony hoe mampirisika sauf hoe za za Cynthia sy monsieur Nathanaël Andriamasy sy sy pasteur Jean Luc sy Rapetsambava sy sauf ireny olona ireny tsy hitady place aminareo ireny fa manana ny fiainany manokana fa mila firenena vanona mbola averiko aminareo ihany resaka Russie inona ny tombotsoanareo amin'ny Russie ah ilainy Russie satria mety Russie ny hanana militaire be dia be andeha hanala an'ireo île kely be dia be antsika lasa frantsay ireo Mon oeil. Ah, inona dika mon oeil? Je m'en fous. Potiky nareo plus tard. Zay aloha aty tsy tsy maka russe zany e. Ukraine ny anay nanaovanay koti kota. Sy entinay am-bavaka. Ukraine hatramin'ny farany. Ukraine jusqu'à la fin. Mi-soutenir an'i Ukraine hatramin'ny farany. Jamais mi-soutenir an'ireny olona devoly ireny. Dikan'izay an. Aza mieritreritra mihitsy nareo hoe handroso Madagasikara raha ohatra ka mbola be olona tatasiaka gauche droite ny andeha hi-manipuler anareo. Azonareo izany? Tsy possible izany. Aiza ve dia ny sosialim-bahoaka tsisy sosialim-bahoaka. Mba tsy marary ve? Fonareo? Mahita an'iny rangahy be 83 ans iny matory ao ambanina tôle kely ohatran'izao tany Tamatave. Olona matory ao anaty tranon-kisoa. Tsy marary ny fonareo? Non, tsy mila fa zay. Mila. Anao nefa tsy. Fahaizana any. Ny olana lelève. Deux fois par jour i Caro an. Ao Paris tena. Tsisy stressant be. Zay ny olana. Ametreo atao izay zavatra. Zay hampisokatra ny sain'ilay Malagasy raha ohatra ilaintsika ary. Efa niteny anie Pasteur Jean. Luc Fefe e! Fa ho be ny milliardaire ato ato, ny hanan-karena ato ato amin'ireny fanampiana ireny. Azonareo? Hay dia maninona ianao no tsy miteny aminahako aty fa maninona tenenina any amin'ny Facebook any ilay izy fa manimba anah amin'ny asako, miantso an'ny ray aman-drenin'ilay victime Ambohimalaza. Nantsoina indray moa manombana rehefa avy eo omena menace hoe dia miteny anao aho fa aza avoakanao any amin'ny Facebook any izao resaka izao. Eo izy izao mba manombana hoe avoakako izao amin'ny fotoana misy ana mety aminazy. Izany no toetran'iny vehivavy iny. Tsy mba fantatry nefa zay. Fagy! Za nefa nampirisihina hizara lien ndeha hangataka vola. Misy tapatapaka indray mety misy. Signal. Masiaka matsiro. Merci beaucoup Lantre Razafitsirovana. Efa namoaka tsikelikely aho fa nareo tsy naharaka. Dia ohatran'izay rehefa mitatirary ohatran'izao aho dia efa mamoaka aminareo aho izay. Azonareo? Ny fikandreo efa fika efa ela be. Azonareo ny tao ambadika an'io fitondrana io? Fikandreo efa ela be. Fa zahay tsy naharaka. Ny fantatro fotsiny izy tsy hiteny ohatran'izao. Misy mi-signale ny live Matoa manomboka ny bug. Ho faranantsika ny live. A. Rahampitso indray tsika miverina ka zao na veriveriko eto foana raha zavatra teneniko eto. Olona mijery androany mety olona tsy mijery rahampitso, olona mijery rahampitso mety tsy olona mijery androany. Azonareo? Olona mijery androany mety tsy hijery rahampitso, olona mijery rahampitso mety tsy mijery androany. Averimberiko foana. Hoe nareo aza mijery, aza miraharaha olona mpandainga, mpamahan-dalitra, mpamitaka, mpivadika, tsy manana opinion, tsy manana dignité, tsy manana, tsisy respect. Vao une fois ny olona izay zavatra izay dia tsisy dignité izy sady tsisy tonga dia foutu ny paoziny, ny momba anazy. Aza miraharaha olona nareo ka hoe olona ho tonga fotsiny andeha hihinana sy hanao ampimanga ampimamo tonga dia miova hatrany an-tampon-doha ka hatrany am-paladia izy. Mafy marina mafy nahazo anazy sept ans taty an. Tsisy ninininona izy à toute gauche à droite ary ary. Frais-ny mandeha Dijon mandeha à Paris mbola atao kôti kôta. Frais mandeha Londres manaraka Rome miveso mbola kôti kôta. Tandremo. Tandremo. Mila olona marina tsika mitondra an'io firenena io, mila olona tsisy casserole, mila olona mbola tsy nanao corruption mitondra an'io firenena io. Raha ozy nareo eh milatsaha tahina ampio ah miaraka daholo tsika rehetra rehetra. Tsy za irery mitondra firenena amin'izay fotoana izay. Miaraka daholo tsika rehetra rehetra. Mila manana ambition koa amin'ny fiainana e. Fa tsy hoe tena ve dia ho filoham-pirenena. Bah oui ah. On ne sait jamais ah. Ny ambition ny ambition ko ohatra zany ko inona ny problème anao? Ambition zay fa tsy anao. Ataovy koa ny anao. Ohatra hoe za mba te ho mpanasa lamba ozy ianao zay ny ambition nao dia hoe c'est pas grave. Ny ambition ko hoe za mba te ho filoham-pirenena. Dia zay. Olona mila mahitsy. Ianao ange raha hiara-hiasa amin'ny russe na hiara-hiasa amin'ny frantsay na hiara-hiasa amin'iza amin'iza ka tia le vola ozy le olona fa mba omeo anay ity zavatra ity satria le izy coopération resaka fifanakalozana, resaka varotra, resaka zavatra tsisy any amin'le tanàna anankiray dia atao ohatran'izao azonareo? Mazava be zany a! Mazava be izany zavatra izany. Ty le vola, ty le 5000 dollars ary andeha ity nenareo, ty sinday. Iny vola iny raisin'le dirigeant malagasy tompoko ô, dia ataony any am-paosy, dia mahavita zavatra be dia be amin'ny fiainana izy fa tsy tonga any amin'le vahoaka madinika. C'est ça le problème. Inona no omenareo tsiny amin'ny firenena hafa any? Tsy afaka manome tsiny an'izany nareo fa ty sinday le zavatra. Azonareo? Resaka karana indray ao Madagasikara? Ah, zavatra hafa mihitsy ny endreo. Hmm? Atao aletika tsara ny anaty lohanareo hoe tsy fiarovako an amin'ny frantsay le izy fa tena manome vola zareo. Tena za tsy miditra an'izay izy anareo any, on s'en fout, tsy idirako zany. Fa misy ny fifanarahana hoa. Rehefa misy ny fifanarahana, tia ny volanao, tia le zavatra. Fa nenazy tsy tongany any aminao vahoaka le volana e. Dia iza no omenareo tsiny amin'izany? Ny olona aty tsy misy an'izany fetsifetsy izany ny olona aty. Ny olona aty mandeha amin'ny fahamarinana. Fa ny olona aty tsy maintsy fotsiny misy takalo ny zavatra ameny anao. C'est normal. Za ve zao hanome zavatra anao dia ianao tsy hanome anah? Non. Tsy maintsy misy takalony. Fa ilay izy tsy izay. Tsy izay ilay izy. izy mila hoe. Ty ry vahoaka le vola a! Takalo le zao tary, inona avy ny ilaintsika an'ity zavatra ity? Ataovy ny inventaire e! Nomena ny fampianarana ohatra ny cinq milliards, ataovy ny inventaire, inona avy ny vitanao tamin'ity, pardon, asivo olona tokony tompon'andraikitra an'izay zavatra izay, manao inventaire isan-kerinandro. Herinandro, taiza avy ity vola ity, iza avy nomenao an'ity, inona avy no vitanao tamin'ity. Tsotra be izany zavatra izany. Ohatr'izay koa ny filoham-pirenena. Jereo daholo ny harenan'ny filoham-pirenena izay milatsaka ho fidiana eo aloha, alohan'izy hilatsaka ho fidiana, inona avy ny harenany, vola avy aiza. Ohatra za zao hilatsaka filoham-pirenena alefako ny demande alefako ny CV-ako ampifantariko anareo volana volana auxiliaire de vie ny volako avy aiza ny vola caution-ko ampifantariko anareo hoe mety otrany hoe avy any amin'ny Rajoelina ny vola caution-ko ohatra na avy any amin'ny tsy haiko avy any amin'iza ze ze te hanohana anah na avy any amin'ny Dada Ravalomanana ny caution-ko tsy nor tsy tsy zoako zany Fa ny anareo jerena ny harena aloha hoe aiza avy ny tany fananany ity, atao atao daholo, inona moa fiteny anazy teo iny zany? Misy fiteny anazy teo, teneno kely eo azafady, ça va venir. Fomba fijerena fananan'olona io alohan'ny hanao an'io élection io. Mila jerena. Io Fanirisoa zao mora tratra kely io. Satria taty io tsy na 350 euros eo eo angamba ny indemnité an'io amin'ny maha exilé anazy. Dia raha ohatra an'io a atao ny inventaire an'io hoe any fa mety fetsy izy nosoratany tamin'ny zandriny na tamin'ny miaro rama ohatra mety fetsy izy soratany amin'ny olon-kafa. Izay no tsy atratrarana anazy. Azonareo? Fanambaram-pananana. Zay. Zay, déclaration de patrimoine. Voilà, merci Naomi, merci Fefe. Déclaration de patrimoine. Mila atao zay zavatra zay. Fanambaram-pananana. Za zao raha ohatra hoe hilatsaka alefako ny CV-ako. Ça ne vous regarde pas CV-ako. Na manana an'izao na tsy manana an'izao nefa za manana ambition hampandeha le firenena. Asehoko anareo, ohatra za hiara hiasa any Frantsa ohatra asehoko anareo le izy, zao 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 zao. Fa reto hypocrite aminareo fotsiny, zay le problème. De ataony any am-paosy le vola rehefa avy eo. Fa le izy zany an, ny hanan-karena foana no tadiavina, ny hanan-karena foana, tsy haiko atao inona reto le harena, atao inona le vola? Ah, any izy zao mi-style be amin'ny lunette Yves Saint Laurent, atao hita mihitsy le marque Yves Saint Laurent, de za moa raha hiteny an'izay de lazaina indray fa be felonana, non je préfère ça, j'adore. Lunette-ko. Tsy marque ty fa tsotra kely nefa mi convenir mety amin'ny visage-ko. Fa rehefa hiteny an'izay dia be felonana hoe tsy mahavidy. Azonareo ve? Nefa ilay vahoaka malagasy miara-matory amin'ny kisoa. Matory any anaty toilette, any anaty WC. Rangaha antitra be 83 ans tokony mba efa hitsotsotra eny ampandriana na ohatran'izany, anaty tôle, matory amin'ny tany, amin'ny andro avorana. Est-ce que vous vous rendez compte? Jerena foana ny rehefa mianatra voiture, rehefa mianatra conduite dia hozy izy ny hozy izy le moniteur na monitrice hoe rehefa mijery an dia tsy mijery amin'le devant eo fa mijery ery alavitra ery. Azonareo? Ery no jerena fa tsy le devant eo amin'ny capot eo. Dikan'izay rehefa rehefa misaina dia tsy le eto amin'ny tavakorona eto akia no jerena ry Fanirisoa fa le toerana le idiran'le tongotra manaraka hoe aiza za rehefa hiala eto surtout seza politique. Za aloha Rarô a, tsy hoe miavonavona a, fa za tena tsy sahy mihaona amin'iza amin'iza. Iny Dylan iny izao tena niteny anah izy hoe zao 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 fa tsy sahy. Za zao tena mailo be, mailo aho amin'izao. Be dia be ny gasy mifanena anah eny an-dalana eny a, fa za tsy miarahaba izany a. Sady tsy haiko hoe ahoana moa izany hiarahaba, nga za forcer-na. Zay samy mandeha samy mitadiko ohatran'ny olona rehetra rehetra. Zay le fiainana zay. Rehefa zay ny ambition-ko hoe za hirotsaka filoham-pirenena dia hirotsaka aho. Raha zay no fantatra fa hampandroso an'i Madagasikara ohatra. Fa za aloha tsy ho zany mihitsy e. Tsy izay. Tiako hazavaina aminareo fotsiny le resaka ambition. Ny ambition zany an, zany koa tsy hoe tenenina fotsiny hoe hoe ah manana ambition dia zao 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 fa mila manahaka amin'ny toetranao, mila tsy mamitaka vahoaka, mila tsisy casserole, mila tsy tia vola. Ary za miteny anareo fa za mahita olona efa nanambola, manakarena, tsisy casserole, tsisy dossier. Afaka miara-miasa aminy tsika rehetra. Ho arosoko aminareo izy plus tard an. Tsy ho Fanirisoa mihitsy izany olona izany na oviana na oviana. Tsy hamitaka anah na oviana na oviana izany olona izany. Za koa tsy hamitaka anareo. Ka hoe tahiana mitatatatat fotsiny dia nefa izy ohatran'izao. Tsy hamitaka anareo aho eo anatrehan'i Jehovah, eo anatrehan'Andriamanitra. Tsy hamitaka anareo ahako. Fa za milaza anareo hoe raha izay olona mbola ho atao hoe andeha ho atolotra anareo ohatra na ohatran'izany. Tena assureko, assureko. Ary za tena vonona hoe nareo rehetra rehetra manaraka anareo dia tondroko tsirairay nareo ndao hiara hiasa. Tsokolovatra na fokontany. Makaiza ny vola mivoaka, inona avy ny vita. Vitako izany, vitantsika izany. Misy vola fanampiana any ange fa ny fokontany hono mihinana anazy e, tsy fantatra intsony. Ohatr'izay ilay mila araha-maso. Tsy maninona amin'ny karama kely fa ohatry ny karazana solidarité, ohatry ny karazana entraide entre nous na amin'ny karama kely ary atao vokatry ny fo mba hampandroso an'ilay Madagasikara. Manao coopération tsika amina firenena lehibe, atao fantatra tsara hoe ity apetraka, ianao miasa eto aminay 20 ans, 90 ans izao kosa ny tambiny aminay. Atao hitan'ilay vahoaka, mi-jouir ilay vahoaka, mi-rejouir aminao moa zany, inona re, inona fiteny an'izany tsy haiko, tsy tadidiko. Atao mahazo fifaliana ilay vahoaka amin'ilay zavatra. Azonareo? Tsy maninona izany zavatra izany. Tsy asiana hoe Ny firenena, tsy asiana hoe ny ao Antananarivo ihany no mitondra na ny avy any Toliara ihany no mitondra na Diego ihany no mitondra. Mitondra daholo nareo rehetra rehetra. Alaina tsirairay izay olona madio, avia ary ndao tsika hiaraka hiasa. Tsy maninona na tsisy karama arany. Tsisy intsony le hoe za mahalala an-dRakoto, za mahalala an-dRabe, non c'est fini. Ary ireto misy firenena te hiara hiasa amintsika, tsy problème zany, ndao tsika ho any ary inona ny ifanarahana, ty ny harenantsika, atakalo an'izao, atao an'izao, anasoavana le vahoaka, au moins reny be antitra ireny mba tena hoe misotro ronono tokoa, mba milamina mandrapahita ny fa, mba mandrapatonga ny fahafatesany, mba anjara masoandro kely ny sisany. Mampalahelo izany zavatra izany satria za ao anaty domaine-ko izany, mitaiza antitra, manankarena be le olona reto a, de enao sisany a, sambatra be le olona e, sambatra, misy anah manao course, mitondra anazy any amin'ny dokotera, manao sakafony, mamafa ny tranony, sambatra be le olona, ny antsika manao ahoana, ny be antitra any amintsika, mamparary fo, manao ahoana ny olona kilemaina any amintsika. Manahoana ny quatre amis any amintsika? Hmm? Mila amboarina ny toe-tsain'ireny olona ireny e. Ireny olona ireny anie mila karakaraina hoe amboarina tsara e. Tsy haiko hoe ho tonga amin'izany ve ny le Madagasikara plus tard. Hoe ho tonga amin'izany zavatra teneniko izany ve le Madagasikara plus tard ohatran'ny faniriako be izay zavatra izay. Tonga daholo ny mpizaha tany rehetra tonga any amintsika, tsisy mpangaro paosy, tsisy mpanendaka, velona ohatran'ny fiainana taloha na amin'ny iray alina raha mandeha tongotra. Vous voyez là? C'est incroyable! Incroyable! Ianao mody any Etats Unis izany amin'ny iray maraina, aiaiaiaia, tsisy mitouche anao mihitsy, tsisy, tsisy na mangalatra téléphone anao, mandeha, izay, izay toerana rehetrarehetra nalehako, dia tena hoe miadana milamina. Andraso aloha fa tsy voafahako koa ilay, ilay izy tary a. Zay re ny teneniko an'i Naomi je je iza fiantsoana anao io teo hoe izy hoa izy zay mihitsy ny zavatra niteneniny teo mila manao pri hein mila prudence tsara an fa aminahy manokana raha ohatra ka hoe zay fomba fijerintsika zay de Fanirisoa nanao Ronono atavy, hoy izay fitenin'ny gasy. Ronono atavy, tsika rehetra tsisy nahalala fa maika fotsiny hoe miala Rajoelina satria maika koa ilay olona mba te hilamina, tsy haiko. Azonareo? Dia nanao ronono atavy, dia manipuler tsika. Ilay olona omeko anareo anefa tsy izay. Ary volavolaiko mihitsy ilay olona ao anatin'ny roa taona aloha. Olon-dehibe tsika miresaka fa tsy zazakely. Olona manan-tsaina. Mbola averiko ihany hoe matoa nareo amin'izao mbola amin'ny minuit izao manaraka anah, 113 nareo, merci beaucoup, cœur sur vous, hoe manaraka olona adala nareo amin'izao amin'ny 12 alina Madagasikara izao a, tena hoe ça vaut le coup, ça vaut tena hoe honneur aminah izany zavatra izany hoe arahanareo aho olona adala. Azonareo ve? Satria intérêt iombonana le izy fa tsy intérêt personnel. Intérêt personnel ange reo ataon'ireo mpitondra ireo amin'izao e. Tsy tsapanareo ve zany? Hum? Fa za miteny an'i Naomi a, mila prudence mihitsiny. Fa za miteny an'i Naomi hoe na zahay ary mifampiresaka inona moa zany tena hidirantsika tsirairay tsika amin'ny zavatra ohatr'izao. Toy izao hoe ah za koa tena tsisy intérêt-ko mihitsy fa dia malahelo an'ilay firenena. Dia na za koa ary ange hozy izy tsy karama satria izahay efa zatra miasa ho an'ny izay zany communauté française dia efa zatra zany izay ohatranà zao za efa zatra manao ohatran'ny hoe manome gratuit ny fotoanako ho ana ho an'olona vulnérable ohatran'izay dia ataoko am-pitiavana ilay izy dia izay no tiako hampita amintsika malagasy hoe rehefa hiasa isika dia atsoko daholo nareo a manana toetra mahafinaritra, franc, franc, honnête, manana honnêteté, manana zavatra tena hoe mahafinaritra e, dia aleontsika miara-manao an'izay zavatra izay. Be dia be nefa mandefa MP aminah hoe izay koa mila miara-hiasa aminareo, izay izao. Dia atao zavatra matotra be ohatran'izao sikako izao ihany mihitsy hoe izao a, rehefa tsy tsy hanao ianao dia tonga dia dégage ianao izao dia izao. Azonareo? Atao an'izay ilay izy. Mila matotra. Aha. Matotra, eh, tsy fako io ny raro, eke. Io tenin'i Lanto Razafitsiarovana io zao hoe mila mahafantatra ny tenanao ianao aloha ny vao mitondra firenena. Hoe tena olombelona ve izao? Satria ny raha tena olombelona dia sady tsy manao pacte amin'ny devoly ho hanan-karena na hoe tsy fantatro fa tena hijery ny maha olona ny olona hoentinao. Izany hoe io zany na karaha zay moa ilay miteny foana hoe zay hono mitady place, zay tsy mitady place de hozy izy Cynthia tamin'izay hoe karama 150 euros ve ny andehananay andeha hamono tena. Marina le teniny, tsy izay le karama anome tadiavinay ny karama hamonoanay tena fa mba hoe hampilamina ny vahoaka malagasy. Azonareo? Za manokana zao, amin'ny maha olombelona no mahatonga anah mitolona ohatran'izao fa tsy intérêt personnel-ko, amin'ny maha olombelona, za tsy mpanao politika fa le fiainana ara politika. mahatonga ny vision-ko lasa politique. Tsy haiko na azonareo izay fiteny izay na ahoana, na fomba fiteniko izay na ahoana. Tsy mpanao politique, tsy nianatra science po, tsy nianatra izany politique izany, fa ny vision-ko ao au fur et à mesure ilay zavatra arahako ato anatin'ity fitondrana ity, mahatonga ny vision-ko lasa mirona any amin'ny politique. Fa tsy midika izany fa za mpanao politique. Tena incroyable nareo, vous êtes incroyable. Amin'ny ray amin'ny 12 à Madagascar nareo mbola misy 100 mijery anah, mijery olona adala. Tena vous êtes incroyable. Cœur sur vous. Tena misaotra betsaka. Tena misaotra betsaka. Manaraka korana kely anao i Jamila a. Fa publieko izy ity. Fa tara ianao. Coucou ma beauté d'amour Francia Negmal. Negmala, pardon. Ka ny adala anie no natao hananatra ny miseho hendry. Ie, izay mihitsy ilay tena fomba fiteny anazy. Miseho manam-pahendrena nefa tsy maharaka noho ny fisainan'ny adala. Azonareo? Mamaly ny antso. Antsonao izay anie na tsy mandeha amin'ny tany efitra ny antsonao. Cœur sur sur toi Fefe. Iny. Miaraka tsika, miaraka tsika ankina amin'Andriamanitra. Ny charité, ny tsika amin'ny fivavahana dans les chari, la charité, dans la charité, charité, amour. Fa tsika ny tsy fivavahana milanja baiboly analefahana vahoaka malagasy, analefahana miteny avaratra hoe anadalana vahoaka malagasy. Tsika ao anatin'ny spiritualité ny charité. Charité dia entraide. Entraide, ahafahana mampandroso, tsy tia kely, tsy tia voninahitra, tsy tia vola, tsy tia fireharehavana. Mandala ny fahamarinana. Izay ny charité. Tsika ao anatin'ny fivavahana mino an'i Jesosy na mino an'i Halal na mino an'i tout ce que vous voulez na mino an'i i Bouddha na ze tianareo inoana rehetra fa anaty charité Nofo sy ra, nofo sy ra, fa tsy vola, tsy voninahitra, tsy harena, tsy tsy za anatin'ny olona tsy sa za voataiza ao anatin'le intégration aty andafy dia haiko tsara mihitsy ny manavaka ny fivavahana sy ny asam-panjakana, haiko zay, donc asam-panjakana misy ny atao hoe Mitokana tsara mihitsy. Hum? Laïka. Firenena laïka zany. Tsy tokony andemena saina ny Malagasy ny resaka fivavahana voalohany indrindra. Samy mino an'izay tiany hinoana dia mifampi-respecter an'izay. Za a, manana namana musulman be dia be aty andafy. Manana namana évangélique be dia be aty andafy, manana namana protestant, katolika. Dia mi-respecter an'zareo za. Donc raha ohatra ianao manana an'ireo finoana ireo ka tena finoana marina dia ny charité no voalohany indrindra ao an-tsainareo. Tsy hamoro an! Synonyme izay fa samy hafa ny zavatra ho entin'izay charité sy ny amour. Za miteny anareo foana hoe Misaotra anareo aloha fa avelako hatory nareo fa minuit zao ny Madagascar 22 heures aty France nanareo nefa mbola 89 tena misaotra betsaka nareo nanaraka olona adala tena hoe misaotra betsaka fa misy dikany matoa ahako a arahanareo teto de misaotra betsaka anareo ahako de Tohizantsika foana ilay izy an, isan'andro isan'andro, dradradradraintsika ato foana ny zavatra mety miseho rehetra rehetra. Io remaniement io angatahantsika tena tsy ho eo intsony io Fanirisoa io fa tena ho zava-doza io raha mbola hijanona eo. Ka enga anie mba ho ren'ny patron an'ity resaka vidéo ity, atsipazo any amin'ny patron-ny any ity vidéo ity, tsy mi-accepter olona ohatran'ireny tsika. Mpandainga, mpanao inona ity izy manipulation, manipulate na manipulatrice, mpanao tohatra fiakarana olona. Ka dia isaorako anareo rehetra rehetra. Chaloupe, chaloupe. Mbola tsy ireo no hanavotra ny gasy. Ma Izay mihitsy ny aina Richard, tsy mbola ireo. Ny identité an'olona hita mivantana eny amin'ny endriny. Zay mihitsiny. Hozy izy ny tena Andriamanitra hoe avahako manompo sy ny tsy manompo anah hozy izy. Hitanareo eny foana hoe iza le olona manao an'izay zavatra zay. Io teny io ny tenin'olona mino rehetrarehetra na mino iza izy na mino iza. Hoe avahany. Satria ny olona mino anankiray anaty Bisous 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 anaty charité daholo ny fiainany a dia manana endrika isehoan'Andriamanitra izy na Andriamanitra iza na ataony na inona inona na inona sauf hoe manompo sampy azonareo manompo sampy a dia manana pouvoir an'ity very ity ho ho vaky eny amin'ny tavanao izany no atao hoe fanompoan-tsampy fa mino an'Andriamanitra tokana na Andriamanitra Allah na Bouddha na Jesus na je sais pas quoi mino anazy tokana dia manana charité ao anampy tsy andeha hipalanao amin'ity amin'ny tapok'andronao fa hanova an'ity ho dodo ho safosafonao azonao amin'izay re charité tsisy idiran-dresaka finoana izany zavatra teneniko anareo izany fa fampitongavana saina aoka isika tsy ho zarazaraina resaka finoana fa ny olona manana charité ao amin'Andriamanitra dia manana zavatra anankiray averiko indray tsy hanova an'ity ho vaky androny ianao fa hanova an'ity ho safosafony ianao lasa dodo lasa mi-consoler anao rehefa miady le zaza tazaiko dia ahoana hozy izy ah non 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 on ne chamaille pas on ne fait pas la guerre on câlin on fait des câlins on, on, on fait la caresse azonareo zazakely ampianarina zany maninona nefa ny any miady miady amin'ny fahamarinana fa tsy miady andeha hanadotona moral ny vahoaka malagasy azonareo manan-tsaina aho a mbola averiko anareo zany je suis fière de moi antony de zao amin'ny 12 alina Madagasikara nareo mbola 84 maso mijery anahy dikan'izay important donc aminahy zany a tsy miady fa caresse On vient de s'engueuler là. Aïe. de dikan'izay a amin'ny fiainana rehefa misy ny ratsy toetra de miady anasorana an'iny ratsy toetra iny mba hisiny le filaminana sy caresse ho an'ny sasany rehefa avy eo le câlin fa maninona moa tsika ny andeha hitana olona ratsy toetra e ha zay fotsiny zay fotsiny kara karakoa ny ho avy izy ty ezerint ezirint karaha be dia be ho anareo ianao ny isaorana ozy izy Fefe bisous Fefe merci merci d'être là bisous bisous miel de bien toi aussi et aux enfants oui efa nefako aminazy miel hein kara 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 voilà Francia ma beauté d'amour Kassar allez bisous bisous daholo nareo merci beaucoup monsieur Lantro Razavy tsy arovana atomotra amin'ny fotoana amen ho hitantsika rehetrarehetra ny zavatra rehetrarehetra ao anatin'ny fahamarinana sy ny mazava rehetrarehetra misaotra anareo a nanaiky anahy ny eno hatramin'ny farany 85 nareo mbola eto tena misaotra betsaka misaotra betsaka mihaino an'izay zavatra teneniko mety important aminareo a de matoa nareo niaritra teto tena isaorako be dia be anareo de tezitra zay matoa manopa olona satria le olona manopa anahy de le frustration le olona koa nefa tsy afaka supporteko satria za koa mba manana frustration au niveau an'izao a par rapport an'izao a zavatra ataony reto milaza ministre de la justice reto a sy ny zavatra rehetrarehetra mifamofao a amin'ny atao tsinitsiniavana ny vahoaka malagasy manipulena amin'ny vahoaka malagasy de tsy mahasupporter an'ireny indraindray indraindray reny ignoreko indraindray reny bloqueko mais parfois je les réponds ao ambany azonareo de zay mankasitraka antsika rehetrarehetra de averimberintsika foana coucou Sandrine Rasolofo saotra betsaka saotra betsaka akia misy anahy eto akia za zay ny antom-pisiko aloha hatreto satria ina moa matoa zany izy de nisy azany zavatra ohatran'izao a. Mahatsapa ny tenako aho utile satria na maro be ary nareo amin'izao alina be izao mbola nanaraka anah teto dia mahatsapa ny tenako za hoe mino aho fa tsy curiosité pour rien nenareo handany fotoana pour rien aminah fa mba misy zavatra kely voampitako aminareo aho dia faly ny foko dia faly aho azonareo na ankaramenareo anah dès le début fotsiny aza dia efa mahasambatra anah allez gros bisous ara ny kasary an. Ie misaotra betsaka Raro, misaotra betsaka antsika rehetra rehetra, dia misaotra betsaka anareo nandefa MP a, mi-soutenir anay a, mi-fortifier be anay ny zavatra alefanareo, misaotra betsaka anareo a, manamboninahitra sy ny olona rehetra rehetra na juge na magistrat manaraka anah ato a, mahatsapa ny zavatra tsy mety rehetra rehetra ihany koa nefa tsy afaka miteny entre collègues dia mandefa MP sy ny sisa, misaotra betsaka anareo a. Fa zava-dehibe ho anah zay an! Tsy iza fa olona kely, olona kely ohatranareo ihany, fa mba mahasahy mijoro aho satria aty amin'ny tany liberté d'expression an! Nandeha tany amin'ny polisy aho indray andro dia izao nataon'ny polisy anah hoe, ne vous inquiétez pas, continuez à vous publier, continuez à vous parler et continuez tout ce que vous voulez parce que vous êtes en France et vous avez vous avez le droit d'expression liberté d'expression de arahako zay zavatra zay satria zay ny zavatra natoron-drareo anahy sady nikapokapohany aho tamin'izay hoe non personne vous a extradié à Madagascar hozy izy mais vous inquiétez pas vous êtes rassuré continuez à vous publier tiako fantatrareo zay zavatra zay hoe Iza nandehanako tany amin'io fitsa fitoriana io donc aza manaiky nareo a ho rebireben'olona hoe iny kara nareo Jenny bisous Jenny hoe ah zao i Tahina Cynthia zao Tahina Cynthia zao Tahina Cynthia on est dans le respect total an miteny an afaka misy frustration eny antseratserana eny teny ratsy et tout c'est pas grave an tsy iny no raisinareo fa raiso izay zavatra mety hahasoa anareo mety misy betise kely ataoko eny antsefetsefany eny parce que moi je suis fatiguée je suis toute seule an manoloana an'izao zavatra rehetra rehetra zao an j'ai peur j'ai pas peur de rien Zay no tiako resahana anareo. Na zaza reraka tsy tsy matahotra ako. Azonareo? Fa indraindray fotsiny aho reraka de de hitanareo aho rehefa reraka. Mihanihany, manao mandihindihy et tout. Zay no mba analako an'le stress ko sy ny harirahako. Fa sisak'izay tena hoe iray fo aminareo aho. Eritreretinareo tsara izay zavatra teneniko izay a, hamolavola ilay olona manomboka eto a, tsy ho ohatry ny Fanirisoa deux kosa aloha sanatria ny vava fa olona mba manana ny maha izy azy a, efa manana manankarena alohan'ny raha ohatra sitrapon'i Jesosy izy no eo, manana ambition izy a, raha sitrapon'i Jesosy fa za aloha mbola hatreto mbola tsy manana toko politika fa mbola tim foana hatreto, mbola lazaiko anareo foana izay zavatra izay fa raha mifanaraka izay da a. dia alefantsika le zavatra d'accord um, parler ce que je veux alors on peut commenter et dire ce qu'on pense zay ny tena izy zay ny tena euh, zay ny tena hoe en dessous de la loi or nefa ny anao afaka miteny on peut commenter dire ce qu'on pense tu peux parler ce que, ce que tu as pensé ce que tu penses mais tsy hors la loi zay natao liberté d'expression ny liberté d'expression sasany anefa mampirisika compte fake a hi-bloquer anao a intimider anao a anambany anao hi-mépriser anao a andeha hanompanompa anao et là c'est hors la loi et moi za olombelona fefe tsy maintsy mamaly za on se comprend hein hein ah rehefa mamaly ianao dia tsy raison intsony fa tort koa miaraka aminy c'est pas grave réciproque réciproque Fa ny tena liberté d'expression ohatr'izao ataoko izao fa tsy hoe iny eny ny Fanirisoa fa miantso anah 15 minutes ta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  miteny an'izao la loi rehetra rehetra izao miteny an'izao article rehetra izao dozy izy hoe à la fin dozy izy hoe ah misy miantso fa avelako ianao tapahany aho tsy afaka miteny intsony ça c'est intimidation ça et harcèlement hainy izany zavatra izany tsy izay ilay izy conversation normale et naturelle. Tu peux commenter, tu peux s'exprimer amin'izay zavatra rehetra tianao mais en dessous de la loi. Au dessus, en dessous, en dessous, en dessous de la loi. Zay le izy. Tamin'izaho tonga, tamin'izahako nahazo taratasy taty andafy an, dia nahazo invitation tamin'ny OFI za, tamin'ny OFI tamin'ny préfecture an, nanaraka une semaine formation d'intégration. Dia haiko daholo ny droit et devoir-ko. Haiko zany. Hitanareo fa za tsy tratran'ny tratra tsy tratran'ny compte fake mihitsy aho sy ireny mody irahana ireny hoe izao ny vie privée an'i anona anona ataovy ataovy tsy tratra mihitsiny aho. Na dia ataoko ary hoe manana droit an'izany tsika mahafa tokony mahafantatra ny fiainan'olona hitantana antsika, manana droit tsika, tsy mbola nataoko tato mihitsy ny hoe nanaratsy aho sy nanao an'izao izao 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 izao. Ohatran'izay ary ilay izy fa dia misaotra be dia be antsika rehetra niaritra nihaino hatramin'ny farany a. Rahampitso tsika manao en direct kely indray dia teneniko foana hoe izao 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 ny zavatra tokony ho hisy, izao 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 ny tokony hatao, izao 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 ny fiainana tokony harahana. Au moins zany tsika mba moins corruption. Raha 100% corruption, 200% corruption, au moins mba hoe 30% sisany mba mivelona tsara le le fiainana malagasy. Tsika tsy maintsy manala ireo karana. Rana tena mibaiko an'ireo. Zay. Io aloha ny dia tsy maintsy tsy maintsy asorina ireo satria ireo rehefa tsy miala dia ny eo ihany ny eo. Ireo ange no nazahoan'ireo vola be e. Fa ny an'azy zao tsetsemany an'ilay hoe asivo porofo foana. Aleo nareo avelako amin'izay fa reraka ahako. Te hatory aho satria nanao ski be androany tontolo dia reraka be aho. Courbature zao za rahala fa alohan'izaho matory zao dia hihinana doliprane ahako dia dodo be. Misaotra anareo niaritra ny hatramin'ny farany, tena mbola 71 nareo a, tsara be le koranantsika eto fa rahampitso a dia tohizantsika indray a, afaka averimberintsika izay zavatra efa voalaza teto, misy ny heno androany na heno fa ny heno rahampitso koa mety tsy heno rafakapitso, mety tsy ny heno androany, dia averintsika ohatran'izay foana foana, aza kivy a, aza tohano ny olona manodidina anareo, jereo ry zareo a. Hazavao aminazy ny fiainam-pirenentsika. Be dia be ny olona tsy miditra amin'ilay aferan'ilay firenentsika tsy rarahiny fa hoe aa aleo samy mitady ny hohanina e, samy mitady ny harapany e, aa tsy izany ka, tsy izany fa mila miady tsika ho an'ny taranakitsika.